Voalohany indrindra aloha dia fisaorana an'Andriamanitra lehibe a, satria izany fanendrena Prime Ministre zany a dia tsy mora satria safidy ao anatin'ny maro a. Ka ny zavatra tena hapetraka aloha dia ny hoe hapetrakantsika foana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fitarihan'i Jesosy Kristy a. Dia misy teny eo amin'ny Salamo 33:14 hoe sambatra ny firenena izay manaiky an'i Jehovah ho Andriamanitra. Izay aloha ny voalohany indrindra satria ny voalohampahendrena dia ny fatahorana an'Andriamanitra, ny mametraka azy mpanapaka. Ka efa hitantsika izao a, efa voatendry ny Prime Ministre na inona mety ady hevitra azo atao foana, fa ny mahamaika dia ny fiainany vahoaka. Satria ninoninona fitenin'ny mpanao lalàna io a, marina fa misy ny lalàna ary ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany a dia voafaritra ao anatin'ny lalàna daholo, na hatrany amin'ny fiainan'ny fivavahana ara dia misy ny vidy izay napetrak'Andriamanitra. Ka indrindra amintsika olombelona ny amin'ny hoe resaka fitantanana, izay dia tsy ho lava resaka hoe atao amin'ny 5:7 na inona ny tsy voaja, fa ny mahamaika dia ny fiainany vahoaka amin'ny ankapobeny. Satria izany Prime Ministre zany a, izany a no mamita ny zavatra izay hoe nampanantenainy filoha, ka manana ny safidiny izy a amin'izay olona fantany a hanatanteraka an'le etaetany vahoaka. Satria ny raharaham-pirenena tompoko a dia tsy raharahana vondrona tompoko na raharahana toko politika ary eto dia tsy napetraka, fa efa lava loatra ny fitarazohany zany resaka hoe ady lasy ady sezan'ny mpanao politika zany a. Ka amiko manokana maholom-pirenena ny fiainany vahoaka 2020 no tokony idina hevitra. Satria mbola misy hatramin'izao tao aorianany nazahoana ny fahaleovantena zany hoe mbola tsy afaka mitsabo ny tenany, mbola tsy afaka mampianajanaka, mbola misy zoky olona matory any an-dalana. Ny tokony hanafoanana an'izany no idina hevitra, fa tsy resaka hoe voaja na tsy voaja. Satria misy fifidianana teto tamin'ny 3:18 dia izy no niantefanany safidiny vahoaka, manana andraikitra izy amin'ny famaliana ny etaetam-bahoaka. Ka ny mpanatanteraka no mamaly ny etaetan'izany vahoaka izany, fa nisy olombavam-bahoaka dia mitatitra ny etaeta ny vahoaka izay avy any amin'ny faritra misy azy. Ka na inona mety ho endrika fanazavana dia amiko izay mpitarika fikambanana amin'ny resaka sosialy a, efa zava-dehibe zao a ny nandraisana fanapaha-kevitra amin'ny hoe tsy maintsy diovina esorona daholo ny fako. Satria ny loto dia miteraka tsy fahasalamana, rehefa tsy salama ny vatana dia tsy hisy ny famokarana. Satria ao anatin'ny vatana tomaty a ny ahafahana miatrika an'izany atao hoe famokarana. Ary eto a dia mba mangataka mihitsy zahay hoe tokony ho atsahatra ny fitiavatena ny mpanao politika, satria ny fitiavatena no sakana ho an'ny fampandrosoana. Ka avelao amin'izay a mba ny hoe satria hitantsika fa maramila ny Prime Ministre mazava loatra zany a, fa tsy ao anatin'ny antoko zany maramily zany. Satria misy ny obligation de réserve na manana ny hevina izy na ny safidiny a, dia voafehan'ny sata zay hoe sata mamiaramila azy a. Ka mino somantoko zahay a, fa tena hoe gouvernementa zay tsisiny kitrano an-trano, fa zay olona tena mahatanteraka an'le andraikitra mipetraka eo. Satria efa tena miandrandrany zany hoe fampandrosoany zany ny vahoaka, ka tsy tokony taritina lava be tsony amina hoe resaka ifandrovitany etseroa amin'ny lalàm-panorenana, fa ny tsara indrindra dia ny hoe andao iombona amin'ny fanavotana ny firenena. Efa zava-dehibe reny fampiavanana natao tetseteroa reny, ka zay mba hanavotana an'le 2020 ny tokony idina hevitra, fa tsy hoe sanatria akory a tsy hozinona famelomana mpanao politika eto Madagasikara dia ny vahoaka eo miandry eo ihany ny valala-pemandry a. Fa efa fotoana kosa zao a tokony iarahany isalahy amin'ny fanavotana ny firenena. Hita moa zany hoe efa nisy ny baikony main'ny Prime Ministre, ary izay dia ny sosialy ny anay tena anisan'ny masarym-piaro anay a, fa tsy ho lany fotoana mikajikajy politika izay tsy mitondra voka-tsoa ho an'ny firenena. Ka efa fotoana kosa zao hoe hanandratana an'izany ampom-pirenena zany a, amin'ny hoe mba vahoaka efa misakafo, vahoaka efa afaka mitsapo-tena. Isam-batan'olona zany a, mba misy fiatraikany amin'ny isam-batan'olona isam-pokantrano a, izany no endrasana amin'ilay governemanta.
fa tsy ny hoe kajikajy politika zay mety hiteraka ady lahatsy fifankazahoana indray a ka ny teny farany a dia mivavaka ho an'ny mpitantana ho an'ny firenena zay no zava-dehibe a mba aleo alasana amin'izay andraikitry ny tsirairay satria tsy voatery ho any anaty androm-panjakana ny fampandrosoana fa zay olom-pirenena matsapa fa tompony andraikitra dia mandray zay manandrify azy a ka ny ay dia apetraka ifoana hoe miady ny fitiavan-tena sy ny fandraisana andraikitra tsisy takalony a zay ihany ny afahantsika manana firenena vanona dia manakina ny fiainantsika eo ampelatanan'andriamanitra amin'ny alalan'ny fitarihan'i jesosy kristy a zay no anisan'ny zava-dehibe satria zay fahendreny zay a tamin'ny andro nanendrenany solomona ny mpanjaka dia fahendrena no tedaviny a nefa nomen'andriamanitra mihoatra izy satria zany no zava-dehibe indrindra dia mifatahorana an'i jehovah ka zay manaiky an'i jehovah dia ao amin'ny oabolana fahafito andinin'ny faharoa hoe anaka tandremo nydidiko teo velona ianao a izany fahaveloman' izany dia zava-dehibe a ka zay tsy adihevitra be mikasika amin'ny fanendrenan'ny praiministra de hoe firarintsoa aleo alasana amin'ny andraikitra mavesatra hiantsoroany satria tsy mora ny adidy miandry azy ka zay no anterinay amin'ny hoe fanendrenany praiministra satria matoa io no nitendreny a dia fantany a fa hoe io no hatanteraka amaly io zany ny tefanin'ny safidiny a ka tsy tokony ho hitina lavabe le izy zay no vorona.